ny arivotaona. Ary hitako fa indro nisy anjely nidina avy tany an-danitra, nanana ny fanalahidin'ny lavaka tsy hita nonoa sy gadra lehibe teny an-tanany. Dia nisambotra ilay dragona izy, dia ilay menarana ela, ny devoly sy Satana izany, ka namatotra azy arivotaona. Namatotra azy arivotaona. Ao anatin'izao tontolo izao noravany, Satana sy ny anjeliny voafatotra mandritra ny arivotaona. Gadra eto amin'ny planeta Tany simba sy potika ary maizina izy ireo. Irery, miaraka amin'ireo devoliny Satana, ary tsy maintsy miandry fotsiny ary misaina lalina ny amin'ny sazy hihatra aminy amin'ny ho avy. Ireo tanàna haolo, ireo ala may ary ireo taolana maina, ireo rehetra ireo dia vokatra mahatsiravina noho ny ady nifanaovan'i Satana tamin'ny lanitra avokoa. Voafatotra toy ny ao anaty lavaka tsy hita nonoa lehibe Satana izao. Tsy misy olona alainy fanahy sy ho fitahany intsony ry havana. Ary nahita seza fiandrianana maro aho, ary nisy nipetraka teo amboniny, ary nomena fahefana hitsara izy, ary velona izy ka miara-manjaka amin'i Kristy arivotaona. Apokalypsy toko faharoapolo ny andininy fahaefatra. Raha eo am-pandinihana ny anjaran'i Satana, Ireo izay voavotra kosa mifaly amin'ny voninahitra tsy hay lazaina any an-danitra. Hihaona amin'ny anjely mpiaro azy ny tsirairay, ny anjely izay hamaly ireo fanontaniana marobe mikasika ny fiainany tetỳ an-tany. Amin'izay Andriamanitra, amin'ny alalan'ny fampibaribariana ny zavatra rehetra, dia hanasa azy ireo handray anjara ho toy ny mpitsara, ary hosokafan'Andriamanitra eo anoloan'izy ireo ny tantaram-piainan'ireo olona very. Hanana tombontsoa ireo voavotra hahita hoe maninona ny olona sasany tonga aty an-danitra fa ny sasany kosa tsy mba tonga aty an-danitra. Ny eritreritra miafin'ireo very dia miharihary amin'izy ireo ankehitriny, ary nosokafana ny voaly ahitana ireo adim-panahy izay nandrotika ny fanahin'ny tsirairay. Ary na dia ny asany sy ny fihetseham-pon'ilay anjely lavo aza dia ho hita mazava. Eo amin'ity toe-javatra ity dia hisokatra sy hangarahangara sy hibaribary ny toetran'Andriamanitra, Araka ny voalazan'i Paoly, ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahenina ny andininy faharoa manao hoe, Sa tsy fantatrareo fa ny olona masina dia hitsara an'izao tontolo izao? Handray anjara amin'ny fitsarana ireo very ny voavonjy, ary melohan'ny handraisan'ny tsirairay ny saziny farany, dia hojerena am-pitandremana ny fiainan'izy ireo, ka olombelona mahafantatra sy mahazo ny ady teto an-tany no hanao izany. Ny teny sy ny asa rehetra nataony ary ny toe-tsaina dia mavesa-danja ho enti-manoatra ny tenin'Andriamanitra. Ny fahamarinan'ny didim-pitsarana dia azo antoka ary voafaritra ny sazin'izy ireo. Farany, amin'ny fiafaran'ny arivotaona, Jesosy sy ny voavonjy dia miomana hiverina eto an-tany, ary tonga ny fotoana hiatrehan'i Satana sy ny anjeliny ary ny very ny valin'asa nataony. Tsy ho ela ry havana, tsy ho ela, dia handova ny tany ireo voavotra. Fa mialohan'izany aloha, Andriamanitra dia hanatanteraka ny fetra faran'ny fitsarana ary hanadio izao tontolo izao ho afaka amin'ny ota tanteraka.